Bijouterie Pantsou, Manulchanoni, Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI Manulchanoni, Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Alors ohatran'ny Logité miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. latsaka faefatradiny amin'ny valora alina eto amintsika miarava topolasy toboko vavy elatsiny fahatarana noho ny fimokomana teknika vokatry ny fahatapahana herinaratra ety amin'ny fobetora misy ny domine ety akoron-drano androy avy hatrany ireo avao nisongadina androantsika ao anatin'ny ala io. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Araka ny fandaharam-potoana no solomavoaka ny fanovana ao anatin'ny hetsika dia ny taona ireo mpianatra teny Akatso izy ireo andro. Vokatra izany ary dia voarebireby ireo mpianatra maniry ny hianatra teny an-toerana. Nahitana andian'olona saika anankirotana ka nitoraka cocktail molotov ihany koa nandritra ny famoahana ireo député ireo ny mpianatra. Avy eo izy ireo dia nitany zotra namonjy ny kianjany 13 metaka ny mahazatra. Mitantara ny fisotran'izay rehetra izay ary Miora Miarzatov sy Doda Rajarinjato. Tamin'ny sivora maraina dia efa tazana tetỳ Ankatso ireo solombavambahoaka ny fanovana ny kasamoaka ireo mpianatra. Voasarika avy hatrany ireo mpianatra ka nivoaka rahanahary ny zava-maneno mandeha mafy. Niampy izany moa ny fanentanana ambava nataon'ireto député mitaky ny fanovana ireto. Tongava mamonjy ny laharana ampisehotsika ny faosatsika avy aty amin'ny université. Rehefa nivoaka avokoa ny mpianatra dia nisy ireo nisafidy anaraka avy ao aorianan'ireo solombavambahoaka ary teo kosa ireo mpianatra nijanona teny amin'ny sisiny ny tazana fotsiny. Tampoka teo ary dia nisy andian'olona nanipy cocktail molotov izay nilatsaka teo alohan'ilay fiara nitondra ny fanamafisam-peo. Tsy fantatra kosa hoe iza no tompon'antoka tamin'ny fanapoana izany. Nitoetra ny kosa nefa nidian'ireto solombavambahoaka nitarika ireto mpianatra hivoaka ny faritry ny université. Teny an-dalana dia niantso ireo mpiasa rehetra sy olom-pirenena monina eny amin'ny borohitany faharoa mba hivoaka hamonjy azy ireo ny solombavambahoaka Lanto Rakotomanga. Manaiky antsika rehetra fotoana izao mila fiovana isika. Efa nampiseho an'izany fijoroana izany izahay solombavambahoaka izay misy antena amin'ny fitopolo. Nanohy ny asa mandrarany hatrany nefa ireo mponina manodidina ary betsaka tamin'ireo mpianatra ihany koa no tsy nivoaka nanaraka azy ireo fa tsy manaiky fitaovana politika. Tonga ny tsy nanaraka an'ilay grevy izany aloha voalohany indrindra le fanonganana an'ilay fitondrana na hoe fanampiana ihany koa an'ireo olona ireo dia tsy mikasika anay mihitsy ilay zavatra. Izay konkoa nefa mikatsaka ny tombontsoa anay mba nanany diplôme anay sy hoe mba hiasa zay ilay andro any. Ka ny zany avolirana koa tsonjovinay dia alohanay tsy sarotra be le andeha anarakaraka le grevy nefa ny teny efa nitaona efa mandroso ny cursus ny anay koa lava be
dia laha amin'ny andro fotsiny raha ohatra dia anaraka le grefy tsy mianatra zay le prof tsy mety le mpamotrano tsy mety hamotrano fa sao dia simba hono entana dia nareo ta zao faly fa tsy mianatra non za aloha tsy faly raha za manokana satria zay efa taraiky be vao niditra dia nefa ny examen ihany ty impact izy satria fotoana fianarana zao dia nefa misy olona tonga amin'ny grevy ety dia misy fiatraikany le izy satria anatra ny atongavany tsy grevy dia aloha anaty filaminana le izy fa le fikorotana mantsy tsy mavaolana mbola ampiry indray ala izy raha ohatra hoe mbola anaty fikorotana zay no fitakina grevy rehefa tonga teto Analakely kosa izy ireo dia toy ny isan'andro hatrany nisy ny fandraisam-pitenenan'ireo député ny fandimby averimberin'izy ireo hatrany fa ny fialan'ny filoam-perinasa ihany no mampijanona ny tolona anisiny nambara ihany koa ny fisin'ireo ministera efa mikatona toraka zany ny ministera ny asa-panjakana sy fipanjenany asa ny asa ary lana sosialy nivoaka tamin'ny fahanginana Arandroandry ny talen'ny kabinetra eo anivon'ny ministeran'ny asa-panjakana ny fampanjariana ny asa sy ny lalàna sosialy manoloana ny antery sy ny fandrahonana ataona olombitsy manoana ireo mpiasa mbola manohy ny asan'izy ireo araka ny tati-baovao izay iarana amin'ny Andry Lalaina Andriamasy misy tsara zafinjatovo. toy nefa nilazany talen'ny kabinetra ny nivon'ny ministerany asa-panjakana ny fampanjariana asa ny asa ary lana sosialy ny fahalalan'ireo mpiasa ao aminy na anaraka ireo mpitokony notarian'ireo député ho an'ny fanovana rehetra ny fandalovan'izy ireo teny santsitikara ihany koa no nilazany avimana androany fa mananjo ihany koa ireo to hiasa rehefa niany ny feo amin'ny fieritreretany nampitanina ireo olombitsy mampitaotra ireo miasa ihany koa izy manana ny zo ao anatin'ilay zo fototra ananany olona dia tsy tokony sakatsakanana koa izy raha hiasa tsy tokony ho rahonana izy raha hiasa ko dia averiko indray le lazaiko tary aloha hoe tsy maintsy handray fepetra izahay manoloana an'ireny fampitahorana sy fanaovana raha matahora ny mpiasa te hiasa reny ka mitaraina ty aminay reny olona reny itsandany dia manao antsoavo an'ireo mpiasa izay nandao ny toeram-piasany na minitsy tonga any amin'ny birao sy tsy manao ny andraikitra ny ampitsoroany voaka azy ihany koa ingatale ny kabinetra androany miantso ampirahelahiany zahay rehefa amin'ny maha asa sy fandrarahana no atao aby dia nolazainay le fampitandremana tsy hany bazavatra tary aloha eto kosa dia le toetsaina mametraka firahalahiana talen'ny kabinetra ao no miantso adidiko no miantso sy miteny hoe ampirahalahiana dia miantso anareo izay mbola tsy miverina mamonjy ny sampandraharaha misy anareo tongava raiso ny adidy napetraka amintaminareo amin'ny alalan'ny servisy na ny sampandraharaha misy anareo eo amin'ny foibe mpitantanana misy anareo noporofon'ny talen'ny kabinetra ministerny asa-panjakana ny fampanjariana asa ny asa ary lana sosialy fa misy ary maro ireo miasa 67 hektara sy an'ireo faritra manerana nosy ka iantsonan'ireo rehetra manandrara atao tsy salasala na hanana iay ankoatrao dia maro ireo mpiasa manaraka fifana natrika asa toy ny antsiranana sy any Antsirabe ndrony koa dia nao fanambarana ireo parlementaire mbola manatanteraka ny asany manoloana ny toetra raha misy ankehitriny ary dia nisy tokoa izay faneho-kevitra ataon'ny loholona sy solombavam-bahoaka tsy mitokona izay nambaran'izy ireo fa azo ifampiresahana tsara ny tsy fitovia-kevitra misy izay mitarika amin'ny ady politika miantso ny hitandronatrany ny lalam-panorenana araka izany izy ireo mitatitra ny andindim-baovao miora miary jatovo sy Doda Rahatsarin-jato loholona sy solombavam-bahoaka tsy mitokona no nanatanteraka fanambarana androany fanambarana izay miantso ny rehetra hitandro ny lalam-panorenana sy ny sata républicaine eto Madagasikara nanterin'izy ireo ihany koa fa ny fifidianana ihany no lalatokana miantoka ny fitoniana eto amin'ny firenena mampirisika ny fifampiresahana eo amin'ireo mpisehatra rehetra na sivily na miaramila izay tandrify izany ho fikatsaha mba haolana mitaky ny fanajana tanteraka ny fisaraham-pahefana na séparation de pouvoir ka aoka hajanona ny teritery sy ny raha matahora amin'ireo androm-panjakana sy ireo rafitra misy toy ny HCC sy ny CENI manohitra amin'ny herinay rehetra ny fikasana hampikatsona ny fampandehanan-draha raha-panjakana
izay miantraika mivantana amin'ny fiainam-bahoaka mampatsiahy fa ny rafitra nivoaka ndalam-panorenana na extra constitutionnel zay natsangana taorian'ny fanonganam-panjakana ny fandimby dia niteraka voka-dratsy hatrany sy tsy fahombiazana teto amin'ny firenena ary nahatonga fahantrana lalina izay zogaintsika vahoaka malagasy hatramin'izao. Tsy manaiky ny fikasana ampiato sy anesitra ny filoham-pirenena izay voafidim-bahoaka ihany koa ireto parlemantera ireto. Tsy pahan'izy ireo koa ny fikasana anangana tetezamita vaovao izay lazain'izy ireo fa nanapotika ny firenena. Izy reto izay manao antsoavy amin'ny olo-pirenena rehetra ho tony sy hitandro hatrany ny soatoavina maha-malagasy. Mazava azy fa misy fiatraikany amin'ny fidiram-bola mpanjakana amin'ny sehatra ny fizahantany ny korotana sy toetra politika misy eto amintsika. Taoriany fisian'ny trangana pesta teto amintsika dia vao maika nampiena ny fahatongavan'ny mpizahantany ny toedrara politika misy eto Madagasikara. Antony mahatonga ny ministry ny fizahantany manany amin'ny fienany ny fidiram-bola eo amin'ny sehatry ny fizahantany raraka ny nambarany ministra Ratsiraka Roland tamin'ny Andrialaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Manahy mafy ny hitotongana ny fizahantany eto amintsika ny ministry ny fizahantany. Inondra Ratsiraka Roland fa tsy maintsy isy fiantraikany ratsy amin'ny fidiram-bola amin'ny alalan'ny fizahantany ny toedrara politika sy korontana misy eto amin'ny firenena. No marininy tamin'ny alalan'ny fanomezana antotanisa sy zavanitranga tao anatin'ny 2 taona sesy izany. 700 millions de dollars ny volana ampitsirintsika tamin'ny 2016. Niakatra 20% ny isan'ny touriste tonga teto Madagasikara, zany hoe réussite zany hoe tena zavatra tsara be satria nomboka tamin'ny 2009 nakatia dia 2016 ny tena farany tsara, 2017 saika naresany 2016 fa nisan'le valanaretina iny dia lasa niena ny touriste 2017. Fa amin'izao amin'ny teny izao dia tsapa zany fa ny réservation misy BDB zany lasa hoe annulé, tsapa fa matahotra ny olona, tsapa fa io ndray zany Madagasikara fa tsy lamina ndray. Isan'ny atao ministry ny fizahantany ny tsy havian'ireo mpizahantany intsony toy ny prince Angleterre anao ny vola tantely ny eto amintsika raha toka mbola mitoy ny korontana sy ny tsy filaminana misy eto amin'izao fotoana ka anaovany antso ho an'ny olo-pirenena tsirairay mba hahijery ny tombotsoa ambony ny firenena. Ireny ny vaovao nisongadina tao anaty elaona fa mbola hitoy ny actu antsika ao rindra dokam-barotra ireto. Tavela somatsara amin'ity tapany faharoa ny actu isika toy izay tsika vetrany zany ao anatin'ny famatsin-drano any amin'ny tapany atsimonosy. Vao maika mampitombo ny tsy fampindrano fisotro madio ny fisian'ny ahitana misesa tany amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara fa olana hoentin'ny UNICEF arak'izany ny fampiasana ireo sary azo avy amin'ny zanabolana ampafantarana ireo toerana azo andavahana loharano azo antoka tetikasa izay iarahan'izy ireo amin'ny vondrona Eoropeana sy ny ministerana rano. Ambony ny tany tsy fampindrano fisotro madio any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara na misy azy ireo loharano afaka tsakany dia tsy azo antoka ny fahadiovany noho izy manakaiky ny ranomasina ohatra. Mifanandrify amin'izay indrindra ny tetikasan'ny UNICEF izay amahana io olana io dia ny fampiasana ireo sary avy amin'ny zanabolana ahafahana manositra ireo toerana izay afaka asiana lavadrano azo antoka izay iarahan'izy ireo miasa amin'ny vondrona Eoropeana sy ny ministeran-drano. Tony ity ny fotoana nomezana ny voka-pikarohana izay niarahany tamin'ny vondrona Eoropeana sy ireo manampaizana mandalina ny zanabolana mahakasika ny fametrahana ny sary eny amin'ny zanabolana. Izany dia atao mba ahamora ny fanaraha-mason'ny toe-zava-misy any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara indrindra amin'izay tsy fahampindrano izay sy ahafahana manositra ireo toerana azo asiana lavadrano. Tetikasa izay iarahan'ny UNICEF sy ny vondrona Eoropeana ary ny ministeran-drano manatanteraka. En étroite collaboration avec l'UNICEF et l'Union européenne. Efa noresahana tao anatin'ny vivon'eben'ny vondrona Eoropeana ny volana septambra 2024 izay nandinihana ny fomba ampifandraisana ny sary eny amin'ny zanabolana sy ny rano izany. Ity tetikasa ity dia hanampy ihany koa amin'ny fahafantarana mialoha ireo loza voajanahary mety hitranga toy ny tondra-drano ohatra sy mba hanafainganana ny fampielezana izany manerana izao tontolo izao. Amin'izay sehatra izay hatrany dia nahita andreny vohitra dia mbola misy ireo toerana tsy manana fotodrafitrasa ho amin'ny fidiovana.
Mahery ny ray alina ary ireo mponina misitraka ny fotodrafitrasa vaovao ho an'ny fidiovana ao amin'ny fokontany Amboasary kely Antsahavola, fotodrafitrasa izay avy amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo, afa-pahasahiranana tanteraka araka izany ireo mponina eny an-toerana vokatry ny fisiany izay fotodrafitrasa vaovao izay. Miora miary Zatofy sy Tota Rajarinjato no mitondra amintsika ny vaovao. Asa fiveloman-drasoa hatramin'izay ny manasa lamban'olona, efa hatramin'ny taona 5,700 izy dia efa nanasa lamba 8. Olana nosedrainy anefa ny tsy fahampian'ny rano, eo ihany koa ny alaviran'ny toerana hitaomana ny rano, fa indrindra ny tsy fahampian'ny toerana voatokana hanasana ny lamba. Ny aina izany avokoa ireo mponina teto amin'ny fokontany Amboasary kely Antsahavola ao anatin'ny boriboritany voalohany eto anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Maro ihany koa ireo olona tsy niasa mihitsy noho ny fahateren'ny toerana anika misisika rehefa hanasa lamba ka izay tonga aloha ihany no mahazo toerana. Tamin'ny 75 mbola tsy misy basaty eo nefa teto fa nanasa lamba fa mitondra rano fa eo ihany eo misy vato. Misy vato teo nanasako lamba tamin'ny 75. Tomina le rano dia eo manasa fa misy vato dia indraindray eo amin'ny vato mena. Tany tanàna manasa lamba eo tanànanay eo Amboasary kely ary dia tena misahirana mihitsy izay no tsy matrambo izay tsy navitantikatra. Le avizana sy le betabe zany ny lamba tsy vita amin'le visaka dia reraka amin'le tsy vita le sasa lamba. Izay maka rano izao taty amin'ny pompy tatsy foana. Amin'ny pompy izy izany milatra fa tsy dia tena hoe milatra mety mihena satria misy pompy, misy bassin, douce dia mety aty daholo ny olona izao mampiasa dia mety mihena. Rehefa nahareny fijaliana ireto mponina madinika ireto anefa ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny rano, ny angovo ary ny akoranafo dia nanamboatra ity fotodrafitrasa ity. Fotodrafitrasan'ny fidiovana izay ahitana fanasana lamba ho an'ny daholobe, trano fivoahana, trano fidiovana ary fizarana rano ho an'ny rehetra. Izany dia nisitrahan'ny olona vahoaka malagasy ny fotodrafitrasa ahafahana mahazo fahasalamana izany. Dia mbola ambany dia ambany mihitsy isika amin'izao fotoana izao dia ilay tanjona any amin'ny hoe 700 ny vahoaka malagasy amin'ny 340 no isitraka an'izany hoe fananana fotodrafitrasa momba ny fahadiovana sy ny fanadiovana izany. Ary aorianan'ity satria izay moa zany isan'ny hanafahana an'ilay olona satria maro amin'ny olona any kelakely any anatiny any dia tsy manana WC akory ny olona any. Ary ny tena loza zany dia any anaty dabapako any no anarian'ny olona malotony ka zavatra tsy azo ekena ny ohatran'izany. Mitentina 730 tapitrisa ariary ny vola lany tamin'ity tetikasa ity ary ny fanjakana malagasy iray manontolo no nanatanteraka izany. Tsy nijanona eto amin'ity fokontany ity ihany anefa fa mbola hitarina any amin'ny fokontany hafa izao fotodrafitrasa izao ho hiatrany ny minisitra. Pejy ny finoana kosa ny finoana musulman. Manomboka ny Ramadano ireo mpino silamo rehetra fantatra fa ny 520 ny mponina eto Madagasikara no silamo ary manaja izay Ramadano izay. Ny Ramadano izay ilaina fifehezana mandritra ny fotoana voafaritra, fifehezana manomboka vao mangiran-dratsy ka hatramin'ny filetehan'ny masoandro. Ho arantsika ary ny fanampanazavana. Ny zavatra mandalo amin'ny firenena amin'izao samy manana ny fijery ny mony tsirairay fa za manokana raha misolo tena politika hoe to dia afaka niresaka na ny fijery ara-politika fa ny tiako ampahafantarina androany noho ny fahatongavanyzao asaramanitra ny volana masaramatany zao dia manentanao ny mpino rehetrarehetra samby ahatsapa ary ny mpino rehetrarehetra ato anatiny ty volana masina volana natokan'Andriamanitra ty ny hoe hanomezan'Andriamanitra antsika lalana mba hivavaka ny mpino rehetrarehetra zany mba hitantsika mangirana ary hamalin'Andriamanitra ny vavaka izy ireo ny hoe hiroso makany amin'ny fahombiazana ary hovoavaha ny probleman'ny firenena. Iny ankoa ny vadintsika amin'ny maresaka anivelany nazombaovao indray ny kasika ny fifandraisany amin'ny Corée sy États-Unis.
Aina tsy ho raikitra indray ary ny fihaonana tampony eo amin'ny Donald Trump sy Kim Jong-un sokajiny Pyongyang fiatsinady tsinona ny fanazarantena miaraka ataon'ny tafika anabakabaka Amerikana sy ny tafika anabakabaka Koreana Atsimo izay nanomboka herinandro teo handeha haroarantsika ny fanampanazavana ato anatin'ity sary ity. Nofoanan'ny Korea Avaratra indray ny fihaonana Joatsy izay tokony arany amin'ny Korea Atsimo. Voalaza ho anton'io fanapa-kevitra io ny fisian'ny fanazarantena miaraka ataon'ny tafika Washington sy Seoul izay nanomboka efa herinandro teo izay. Raisin'ny Pyongyang fiantsinady ny fisiany izay fanazarantena miaraka ataon'ny tafika Amerikana sy Koreana Atsimo izay. Efa misy sahady aza ny fandrahonana ny mety anafoanana ilay fihaonana tampony manatantara eo amin'ny Donald Trump sy Kim Jong-un. Raha mihevitra États-Unis fa aniranay hiala amin'ny fampiasana fitaovam-piadiana nokleary dia tsy marisika amin'ny fifampiresahana intsony izahay, hoy ny lefitry ny ministry ny raharaham-bahiny any Korea Avaratra. Ankilan'izay kosa, nanambatra ny mpitondra teny ny ministry ny raharaham-bahiny Amerikana fa mbola tsy naharay fanovana fandaharam-potoana avy amin'ny fitondrana Koreana Avaratra. Mbola mila manamarina izany vaovao izany izahay, fa na izany azy, ho tohizana ihany ny fanomanana ilay fihaonana an-tampony izay atao any amin'ny volana Jona ho avy izao. Mariana fa efa fanao ny tafika anabakabaka Amerikana sy Koreana Atsimo isan-taona ny manao fanazarantena toy izao, izay nomena ny anarana hoe Max Slender. Raha tsy misy kosa nefa ny fiovana ka saina ho tanterahana ny Singapour amin'ny 12 Jona ny fihaonana an-tampony eo amin'ny Donald Trump sy Kim Jong-un. Hoe za fona ampagnantegna taminareo fa hoe agnano fety eto Antananarivo. Onareo jiaby tsy nahita hoe tsy mbola tsy niaraka ny fety, tsy niaraka ny revo tamin'ny Elidio tamin'ny Lune de Pâques. Nareo jiaby nangeta ny Elidio. Dia mampagnantegna rendez-vous-nareo jiaby za, mampagnantegna nareo jiaby baka FIFA ato ny rendez-vous-ntsika. Rendez-vous n'est pas manqué ho za hoe Elidio mity ngambana zirena hoe sonazy farany, seho farany, tsy agnatsohitanareo ny Antananarivo koa Elidio raha tsamty, Lune de Pâques koa ato amin'ny collision amity satria zany Elidio fa andeha nomboka andeha tourner. Donc c'est tsohitanareo koa raha tsy am'fotoagna mpamety azy fa am'taogna 2018 ity no seho farany ataony Elidio eto Antananarivo iaragna amin'ny artiste na magnaraka teneniko maro be ngambana zay. Ny artista ho hitatsika moa zany tsy zivina intsony satria efa ahitatsika amin'ny pub rehetrarehetra misy an'ny Wawa, misy an'ny Elidio, misy an'ny Mario, misy an'ny Ninasy dia misy ihany koa an'ny Stéphanie. Satria moa izy tia dia fetim-pianakaviana dia asainantsika rehetrarehetra ho tonga maro eto amin'ny Coliseum amin'ny alatsinainy Pentecôte ho avy izao. Ny vavahady dia hisokatra amin'ny fitora maraina, ny fivarotana tapakila kosa dia aty amin'ny Coliseum ihany. Ny vidiny ny tapakila dia 4,000 ariary monja. Ya raha ho antarika mareo manokana dia efa vonona tanteraka satria seho goavambe io na hoe atao hoe artiste voasanitra zany mareo zany dia anao zavatra lehibe atao amin'ny Coliseum mato ary zay tsy anao zavatra analabaraka ny tenanay sy ny tarika anay ary tsy andiso fanantenana anareo mpakafy. Dikan'izany ry havana dia vonona tanteraka zay na ny fanomanana aza efa natao nanao aina tsy ho zavatra mihitsy be da be ny zavatra tokony nataonay fa najanona mihitsy satria tiana anao zavatra lehibe ary ametraka zavatra tsara eto amin'ny tampo-tanàna renivohitra Madagasikara eto Antananarivo ny tarika Mario. Tonga ny entana vaovao amin'ny Chic by Fabiola. So hitanareo zao dia aty amin'ny Chic by Fabiola misy anay amin'izao fotoana zao misy le magasin anankiray émission rano amin'le pavé miakatra makany ambony. Magasin anankiray fanoroany ary Andranomena akaiky ny ambassade américaine eto Antananarivo daholo aloha zany. Tonga ny arrivage vaovao be dia be araroty fa zao hitanareo zao ny santionany. Zao mpatiny zao fa ny taloha koa tsy lasa tanja mbola misy ambinabo le taloha reny anaovana promotion ho antsika rehetra zay mangitaeta tsireo ny page Facebook ny Chic by Fabiola zay misy manao vente en ligne izahay. Indrindra ho antsika any amin'ny faritra
aza matahotra tsy dio ao misy modely isan-karazany maro asafidiana sady mora vita ataoviny commandetsika azo fafampotanteraka ary tsy hodisan'zary ireo reny amin'izao akatoko ny fetin'ireny izao fety de mera manokana 30 000 ariary fotsiny eny fa na dia ny ankizy aza dia mahazo ny anjara tandrifiny ao amin'ny Chic by Fabiola tsy ny akanjo ihany anefa no misy tolotra miavaka amin'ity volana May ity ao amin'ny Chic by Fabiola araky ny fantatsika koatra ny resaka fivarotana an'ireny lamba isan-karazany sy modely maro isan-karazany ireny dia misy ihany koa ny resaka coiffure ny resaka onglerie sy ny pédicure zany na ny manicure ny maromarina kokoa misy an'ireto zavatra be dia be reto atao aoriananay tahaka izao anao vandraly zao dia misy atao amin'ny Chic by Fabiola ny tissage ny tiako mariana eto ho antsika rehetrarehetra ho antsika vehivavy zany na tovavy na ramatoa rehefa tonga ty nareo ka mividy tissage mandritry ny fête de mère ty zay resaka izay ka mividy tissage nareo dia ato ihany nareo no misafidy ny metaka azy dia atao maimaim-poana ny maquillage eny aminareo sy ny manicure na ny vernis sy ny onglerie eny amin'ny tananareo eny zay zany zavatra lehibe ka manentana antsika rehetrarehetra vahoaka ny Tananarivo ny any amin'ny faritany ihany koa tsy diso anjara ao anatin'izany raha amin'ny resaka fanafarana misy ny tissage tianao na perruque tianao dia aza misalasala tsy dimy page Facebook ny Chic by Fabiola first boutique na Chic by Fabiola Andranomena zany misy ny modèle hitanareo dia afaka mikommande nareo à partir na fiantsona amin'ny appel satria ny entana dia alefatsika ary tonga somatsara ny aminareo any tongava ary aty amin'ny Chic by Fabiola fa manomboka ny promotion ary tsy mifarana ratsy hatramin'ny farany volana May na hoan'ny magasin aty Sorano le pavy miakatra makany ambondra zany hoan'ny magasin le any Andranomena efa voalaza aty Tsabony akaiky ny ambassade américaine tsy dio ny page Facebook Chic by Fabiola ho antsika ny amin'ny fatra zany ary aza adinona koa ny nantso ny laharana fa tonga soamantsara ny entana